Misaotra anao manokatra telenakay manenty telenakay matonalitiky misaotra anao koa radio nakay mitandregny koa anao amin'ny andro matonality talata nankia fahavalo amby roapolo ny volana mai sivy ambin'ny folo sy roa arivo kabary mandalo amin'ny tanàna tandrignesy tsara bôko anteo tsara koa le vaovao alefatsika eto akory alitsika jiaby wasalamu alaikum ho an'le havana jiaby ndraiky le olo mitandregny manenty matonaly ty kabary mandalo amin'ny tanàna fête de mère tamin'ny dimanche teo io ndro anomboatsika azy fête de mère tamin'ny dimanche teo akila olo nagnano zay zaka vitany tamin'ny fankalazana fête de mère io fetiny reny basy nanay tamin'ny RTN teto nisy le émission karakarainay karaha le isantaona reny kadony mama nisy fandarana io tamin'ny dimanche sitraka raha ronjatovo L'impaccavampu anzai un bien un bien Tu mano zara la mat ti avani Tieni mani fona lo lo che mi va avani Fa fanni a sabatani zanani Si si otani Faditi Rambula e quant'anni Luzzi mi si ottali neri Lei futti avanian Si malan La tanana e di nama Di tanni zanani Dini fona Ireny mpianakaviana misa efatra avy amin'ny fokontany samihafa no tsara vitany nahazo fanomezana avy amin'ny radio telenaka nandritra ny fankalazana ny fetin'ireny teo nandritra ilay fandaharana kataony mama izay nokarakarai ny radio telenaka teto Mahajanga tsy anisa ny fijinana ifotony teny anivon'ny fokontany nitondra izay voatsirambon'ny tanana ho an'ireo reny tsara vitana ireo Salama tompoko. Ya araka nambarana teo dia etsy amin'ny fokontany ambondrina amin'ny faritry Betamanga no misy anay atsy dia ny ekipan'ny RTN amin'izao fotoana izao mandritra ny fankalazana ny fetin'ny reny renim-pianakaviana iray no manoloana anay izay miaraka amin'ny filoham-panorona ny radio telenaka anolotra an'izay fanomezana izay ho an'ity renim-pianakaviana tsara vitana eto Betamanga ity Ho antanintsika avy hatrany izy amin'ny fifalipony amin'izao hoe surprise no entin'ny radio telenaka aty atokantrano izao. Saotra betsaka ny tele RTN, direktera jeneraly ny telenaka ny namangy tato atokantraniko. Fifaliana dia faly tokoa cadeau aza jerena amin'ny akelezan'ny fila hony fa fidoboka ny bafla ny jerena fa tena ngeza ty zavatra ty raha hitako ato fa sainga mbola anatin'ny anina moa izy ty ka tsy aboakako anareo fa dia fisaorana lehibe no atolotra ho anareo amin'izao andro izao manatrika miaraba ny tenako ato an-tokantrano ny adidy mavesatra amiko aloha treto a fanabeazana momba ny ankizy efa tsy eritreritra ny momba zany amin'izao fa hoe ahoana ny moavin'ny reto ankizy reto efatra mianadamo izy ireo ka somary miezakezaka ihany noho ny renim-pianakaviana amin'izany ny tena mafaly aloha ny tsy adinyreo mihitsy ny reny niteraka e
misy zavatra kely de mama, misy zavatra tsara de mama. Faly tokoa marenina. Tena zanako. Raha soa azy a ho lavandrianana engane izy mba hotratry ny zataona mba hotratry ny fetindreny miaraka aminay fo. Kopy tsara tare ny soratra RTN arolo sikavina volafotsy no nomena ireo rentsara vitana ireo tamin'ny fotoana io mba ho mari-patsiarovana. Izao fanomezana izao izay natao surprise mihitsy. Ny radio tele anakahy eto Majanga izay tsy mijanona amin'ny maha-orinasa tserasera azy afa miezaka manantona ny vahoaka tsy hankanavaka ihany koa. Zay le kabary nandalo tamin'ny tanàna nataon'ny radio tele anakahy tamin'ny fête des mères tamin'ny dimanche teo fête ny reny. Radio tele anakahy namoaka mony boaka amin'ny posin'ny radio tele anakahy nandeha amin'le reny hitantsika tamin'ny tele teo iny. Enontsika koa lanin'izay mitandregny radio tamin'ny matonaly ty. Fa tsika hivola kabary ny fifidianana amin'izay. Nomaly fifidianana solombavam-bahoaka ny Madagasikara. Nantsika tamin'ny distrika ny Mahajanga voalohany teto nisy kabary nandalo tamin'ny tanàna naresaka raha paka amin'ny Facebook any. Nisy olo nametaka affichage ny kandida tamin'ny tômôbilin'ny zandaro. Raha io nanonga tamin'ny zandaro, nanonga paka fitsarana. Jerentsika reportage sitraka rarinjatovy. Olona teny mailadano no samborin'ny zandarimariam-pirenena avao amin'ny eloka PVA. Voaroroa tomponantoka tamin'ny fametahana ny afisina kandida vavimboaka iray tato anatin'ny distrika ny Mahajanga voalohany tamin'ny fiaran'ny zandary Aperinasa. Ny sabosy 25 ny volana May taona 1948 lasa teo no nisehony io tranga io teto tapitanana ny Mahajanga. 24 May io zany dia nisy nametaka afisina kandida tamin'ny tômôbilina ny zandarimeria izay miasa eto Mahajanga. Dia rehefa nataonay zany ny fikaroana iza ny olona nametaka ny ofisy io dia efa tratranay ireo olona rehetra tomponantoka tamin'izany. Dia atolotranay ny fitsarana izy ireo zany androany alatalata 28 May. Telo zany no voasambotranay ateto ny antony ngamba iny apetaka any amin'ny fitsarana iny fa manjary manahirana milaza ina ny antony fa tsara angamba no vita mihitsy ny fitsarana zay voakaka miresaka an'izany. Bilin'ny zandary moa zany dia mbola tômôbilina Aperinasa izy io ary avy namitahiraka izy io no nisy nanao naka nametaka an'io sary io zany teo amin'ny fiara ary ny toerana moa zany vaky toerana nangalandreo an'io sary io zany. Le sary zany nalaina napetaka dia nalaina dia naparitaka amin'ny Facebook dia izay ny zavatra nataon-dreo. Voalazan'ireo zandary fa nalefa eny amin'ny hôpitaly Beandrovo manaraka fitsaboana ilay vehivavy izay fantatra fa namanizy roa lahy ireto ka tsy azo ny sary. Ho atolotra ny fampanoavana amin'nyity anio ity moa izy telo mianadahy ireto raha ny vaovao voaray hatrany. Mbola kabarin'ny fifidianana tony ro anozantsika korana. Tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny Madagasikara nomaly korana be mandeha amin'ny tanàna resaka anaran'olo tsy anatin'ny liste elektoraly ao nefa izy misy karatra ahafahany mifidy.
ni fidy izy tamin'ny fifidianana solombavambao fifidianana filoham-pirenena premier tour ndraiky deuxième tour tonga solombavambahoaka tiky nambarandreo anao tsy ato anao tsy anatin'ny liste ato maromaro plasy tratotojiny raha io fa cité tsaramandroso epp cité tsaramandroso ny kaikinanay tamin'ny nomaly marandray nandehananay tary jerentsika reportage amampolony maro ireo olom-pirenena tsy nahita ny anarany ao anatin'ny lisy mpifidianana anefa dia manana karaha-pifidianana raha niteto amin'ny ivotoerana fandatsaham-bato eto amin'ny epp cité tsaramandroso nandritry ny fanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka ny madagasikara teto amin'ny distrikan'ny mahajanga voalohany ny alatsinai ny fahafito amin'nyroapolo ny volana mey ny menimenina avokoa ireo olona rehetra zay tsy nahita ny anarany tao anatin'ny lisy mpifidianana anefa dia nahazo karaha-pifidianana avy eo anivon'ny CED distrika ny mahajanga voalohany izy ireo nahagagany maro ity zavantranga ity nisy ireo olona vitsivitsy nanaiky ny nitafa tamin'ny mpanao gazety ny tantara ny olana ny ainany nandritry n'izany fifidianana solombavam-bahoaka izany rehefa zah niditsa tao jereva ny anarako tsy tao nefa zah fa nifidy tamin'ny fodinina voalohany sy faharoa tamin'ny filohan'ny repoblika teo iny navita tsara zaho voalohany sy faharoa nefa amin'izao amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ty tsy ao anarako zany de gaga de niboaka moa zah fokotany mafikavaratsa bureau de vote numéro 4 gaga foana zaho nefa vonina tsara zaho boka any an-trano hoe andeha hifidy nefa ny adidiko nefa ny anarako tsy hitako ao tsy ao anatin'ny lista zay tompoko nefa nifidy zay premier tour deuxième tour de am'izao zany zay tonga hifidy de tsy ao anatiny mihitsy zany ny anaranay manana zay tompoko izy io ao anatiny ka tiany le karaha fifidianana de hoe andeha hifidy zay ny antongavanay efa tonga tao nefa n'izay jerena la bokotsy ao anaty lista zay de asain'ny préfet miandro eto zay ho ny fahafanantsoana préfet hoe andeha hitondra busy anay le retour mankany amin'ny seni any amin'ny village maromaro zay reto fa tsy zarery amanjary verzo manko zay malahelo zay satria zay verzo fa zao ny fidy voalohany bakoa nagnaraka ny fidy koa izeto amin'izay tsy agnatiny ny kahe ioa nifidy zao tamin'ny président nifidy avyny deuxième tour zao nifidy koa ka izety zany tsy agnatiny ny lista gaga zao de ifidy tsy vitsy amin'ireo olona tsy nahita ny anarany tao anatin'ny lisy mpifidianana anefa dia manana karaha-pifidianana avy amin'ny seni raha niteto amin'ny epp cité tsaramandroso manokana betsaka amin'izy ireo no nandehanody niverina any an-tokantrano tsy nahavita ny adidiny amin'izay fifidianana solombavam-bahoaka ny madagasikara eto amin'ny distrika ny mahajanga voalohany izay ka fanazavana avy amin'ny préfet ny mahajanga ny mpanao gazety teny amin'ny CED eny amin'ny village touristique eny amin'ny mozea kiba teo alohany nandehanana teo indrindra ny préfet ny mahajanga tamin'izany fotoana izany toy izao ny fanazavany mikasika ny olana nisy iny manao antsoavy satria nisan'ny olana matetika azonay teo a de misy ny olona ao anatin'ny lisy mpifidianana na manakarapifidianana mihitsy ary izy moa fa nandeha ny fidy tamin'ny fidianana filoham-pirenena ireny a de lasa tsy ao anaty lista izy amin'izao ny fanazavana indesina amin'izany de zao misy mantsy le fivakisan'ny bureau de vote BDB de ianao zany mety taraha tamin'ny bureau de vote A mety lasa any amin'ny B na mihitsy koa indraindray satria io resaka solotsaina mety nisy de ny fahafananaranao tampoka ka ny vaaolana dia manantona ianao a aty amin'ny fohibeny seni aty amin'ny mozea ankiba de ato misy an'le centre informatika de jerena eo ny anaranao de rehefa hita eo ny anaranao a sy ny bureau de vote misy ianao a de amena taratasy ianao zany a inscription sur la liste électorale de iny endesinao mifidy efa betsaka ny tonga taty de efa voavaha daholo ny olana mikasika an'izay ary io zany raha ny tena izy tsy maintsy ho hitanao ny anaranao raha hoe voafafa tampoka ianao tamin'ny bureau de vote nisy ianao teo de fantatra hoe lasa iza anao ohatra hoe lasa ny toerana kafa de tsy maintsy fantatra hoe ary zany ianao zao mifidy na teo aza ny fanatonan'ireo olona izay manana olana noho ny tsy fahitan'ny anarany ao anatin'ny lisy mpifidianana izay tonga teto amin'ny CED betsaka amin'izy ireo no mbola tsy nahita ny anarany tao anatin'ny lisitra na de efa nojerena tao anatin'ny solosaina aza niverina nody avokoa ny ankamaroany tsy nanatanteraka n'izay fifidianana solombavam-bahoaka ny madagasikara izay mipetraka eto ny baraingo inona ny antony nahatonga n'ireo olona ireo nivadika tsy hita tampoka ao anatin'ny lisitra anefa dia manana karaha-pifidianana mazava
avy eo anivo ny seny mahalasa sainany maro io zava-misy io. Zay le kabary resaka fifidianana io to korana be no maly problème le resaka anaran'olo tsy hita anatin'ny liste ao nefa izy misy karapifidianana ny fidy tamin'le président république teo. Tsika io korana asanaty famingidraka tsy lavindrivotra. Eoa, asanaty famingidraka manao le asa soa anazy mitohitony anazy. Andro Ramadany nisy zaka nameny na ny mpino solamo anatin'ny Ramadany. Aldorako to ary lalahy. Tsy nanadino ireo mpino solamo rehetra manatanteraka ny Ramadany ny fikambanana asanaty famingidraka izay tarihany ny filombonetra ny ramatoa asanaty izay mipetraka any ampitan-dranomasina. Maro ny fanomezana noenty ny fikambanana ho an'ireo mpikambana rehetra ao amin'ny madrasa Etiadia al-Islamia Ambalavolo ka nomena tamin'izany ny lafarinina sy ny menaka. Ny fanaovana asa soa efa nafantarana ny fikambanana asanaty famingidraka hatramin'izay. Assalamu alaikum. Zay avy anatin'ny fikambanana asanaty famingidraka tonga eto zay amin'izao akatony iray volana masina fadiankanina na ny Ramadan ho an'ireo namana mpino silamo. De tonga eto amin'ity toerana antsoina hoe madrasa ety adia izahay izao mba hitondra fanomezana ho azy ireo toy ny lafarinina, siramamy, menaka mba hanaovan'zareo kofitoro hiatrehan'ireo an'izany Ramadan zany. De eto zay de mirary soa ho an'ireo namana musulman mpino silamo mba engany mba hatody somantsara izany hatramin'ny farany ary engany mba hitondra soa sy fanambinana ary fahombiazana ho antsika rehetra izany Ramadan zany. De mirary soa manokana ihany koa ho an'ny filoamboninahitranay ramatoa asanaty famingidraka satria ny tenany rahateo koa dia miatrika an'izany Ramadan zany. De mirary soa azy. Ny association asanaty famingidraka efa fantatra antsika fa tsy mijery hoe mijery fotsiny hoe ny zavatra mandalo na ny tranga mandalo eto Mahajanga indrindraindrindra fa de miezaka foana hoe manampy ny mpiarabelona zany hoe tsy amin'ny mahafinoana musulmana ny zany hoe ao anatin'izay hoe finoana musulmana ny président d'honneur nay no anaovanay an'izao zavatra izao a fa zany hoe tsy manavaka fa rehefa misy ny zavatra tokony hanampiana de miezaka foana ny association asanaty famingidraka manakaiky ny vahoaka malagasy a manakaiky ihany koa ny olona tokony hoe ahazo an'izay fanampiana izay fa indrindraindrindra moa fa ry zareo izay tafiditra ao anatin'ny association asanaty famingidraka izay hoe manana bajy. De eto moa izay de efa mirary soa ho an'ireo musulmana jiaby izay manatanteraka an'izay fifehezana izay mba hahavita hatramin'ny farany. Tsy voasamba ny asa sosialy sy fanampiana toy izao izay nataony fikambanana asanaty famingidraka oeraoera tsy maintsy mandeha ny tena ny rahateo izay manaraka ny finoana islamo nitondra fisaorana ho azy ny tompon'andraikitra voalohany avy anivy ny madrasa Etiadia al-Islamia. Bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin walaaqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Isoratsika tompo Allah amzao ramadany izao izay nanomehery iatsika avitany ramadan. Zahay ato amin'ny madrasa al-ittihadiya al-islamiya eto Ambalavola madrasa izay exy madrasa ny fondy chepy fa eto misy magnangy zandry ny asanaty gidraka satria ao misy zandrinazy ayanareo zandrinazy avia amba hitanareo hoe atokoa mba misy zandrinazy mijoro aty fa misy rahavavinazy izay mbola eto amin'ny madrasa mpanampy zahay eto amin'ny madrasy hanomenantsika fisaorana satria za rehefa hanome fisaorana be loatra satria asanaty tsy voazay tsy voasambany izy manatriky zavatra ato tsy adinany ity madrasy ity satria mbola manana zorizoriny izy amin'ity madrasa ity izy hasanaty tena famo gidraka alhamdulillahi rabbil alamin amma ba'd ny voalohany teniko assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatu. Misaotra zanahary ary misaotra ianareo ihany koa izay nandefa ity fanomezana amin'ity volana andro ramadany ity.
Arm soja yan koi zey atom ni madrasa itihadil islamia amnya sanat fam gijega. Are no yan koi izey suknei siravavnei. Mar madrasa yetfa, you know, tmane din zey minj. Atska diab toujours avec asanat fam gijega. Asanat fam gijega, vivav kalaz, yom ni fanovana asasu, si ni fanampiena irepiara munam. Mitoetran ni di. Si ni werawera atoni fikambana na asanat famgiraga etu mazang, si ni etu Madagaskara iremantulu. Asanat famgiraga nanumele fanumezana nandoze manu ramadanji. Mraruso wanli mbula natan ramadan, sate vula namasana ramadan, mbula mtuirati wafchuelu kwa idi. Fa mandre vaina chika yetu yarkalis vaina chika matunaltiki. Anatin le karakara alifa barea misi program bevata tondreo mtanana yetu amnanchika yetu satia barea mungu fahainuljabi nanunga mkana sambandra yu mtantara na Madagaskara. Karakuri yari? Karakuri yari si normal razan satia chike zani sambandra u zamarasi na klariniti. Yu mungu zamarasu lu pijijibira inaro tambata na klariniti wadirisi. Sama latin nanti, kaya itu sama ar sama kosan sih kemana kasarnya, ane pun nikah ni sampai nak kudu bi, kabarnya mana kita itu, kini fa mendiam karena itu, itu kerana sih sih kemana jengah dia tanda telefon, sampai tu sih kabar pif sampai nak telefon, mana ni mendiam karena itu, tu kerana sih melahan zakat si murah-murah mana karena itu, fa antara bagaimana nak kira zaman ini undan bahu anjara beri. Dia misfam semua nama bahasa itu misalnya dekat itu ramni lakamis lakamis ibu kesimianat, bukan simiasa. Peta peta kat tuan tuan nama kita kira dalam sikit ni faham bukan mina mesti pernah brochet cek tu jadi am kuftur naz ke am nuzani, mana muka senkir am ni panca tualaza. Spektakel mabah bukan mahventi atau luar tetap terkenal ni se bahwata itu. Ia jablan barang nolen di sana. Ya wah, yang dulu bukan. Ya wah. Karena kor iya lian ambience dan macam. Lian ambience dan macam yang amni zanya, yuzanya, ti manang songat iya nara ni. Itasmina. Itasmina. Ah, tu saya cakap nak finish dah top tanah lah, fadah top tanah, topun karan zanu kena barang. Itasmina. Mianam itasmina. Ni terakhir ti mau diurfana laza bemis dan bemis dan rayu fana vemcika. Atat Atas asa kini bulan nanti ibu mama famaira nak dalvis, tiada bulan ninau nak bapa nau, dah mandian fondo kedul tidak ada, dah pernah pernah kami sasa kata mana dia matur turu mizai buku, ini zan dalvis wafu aku, tiada dalvis ya, fa bisa nak rendai. You check check ini. Tetapi na ini, saya mahu faham langsung tu tu tiap sempat dalam malas ayo malas aja check Mister Sayid, check Sayid, check Surya, check na Hussein, na ini faham Mister Sayid zan ku. Wah, view ku ambulah ni wah nak kamisik ku. Eh wah. Basta lah yang ku kerai itu. Bas ini faham sahaja deras mata gaya itu, kau sekat itu gaya itu. Ulraf raf macam kita kacau betul tu. Walau ini betul bas dah wah beti wah misi dia wah. Kumpul zan wah bermajega. Am sana tu je am sal. Faham tin negatif ni sih, ambang saya kurut ke barok diraj lah, macam tu. Zaman zaman tu zaman ni lah tu amla kami sejauh dia artis tak guam untuk kemajinga, mana muka seng-seng kiri nasi zira prem kufturi sampai muka kasusen mau jam bermnaju, awak dia om zaman ni mandi le spektakel bawata, fit berdiri na kat milyar tilori variar, fakusa miss tombola zaya. Amid, am vidin dimeri voraro, am nuzan nusarena, kasi vosar kiam niwa, dia mas fre aliretouru Egypta. Fa afaka 40 milyon eid, zaya, izko laf laf no, beteza ono biznes no. Avem ni etupan nirlens on zio. Ewa, te zay zanya, le fisarena. Yuzi zanyi 25 mil, zeko, amaremo mis boli ufusan daka knapsinia, omu balu tsanatana autonefono, ko zanyi zati, egi po apirenena no zenam na zio, dia, le, meteokuti, vopisim faltan le tombola, zati, yu te, tika majingando, mtirene zanyi, se, tsuri kusudin balandowe, ay yu, zenazoy bukon desnari, go, tisatan desnari, fa, itu sendiri ul boka majenga zanya mazonyua tirajis kono fit fencing me tuarazawan. Itu nari orang ini sangat boleh. Hewa. Spektakel ambua ba mlakamisi yarkalisi. Li monya zomnan rayo tu karakori. Izan mon zanya menani bayar baria. Zemok setia klub de supporter ambuk zanti zakati. Yuntu itu yali fa bariati. Hewa. Terus zan organisasi ni. Lazanya dia aw
anao zao raha maraindray zao anao mandeha amin'ny Manjatolaza estrade fa mitsanganao vangoany laoloa kotopora kely zay eo io mpangalatsotsoko amin'ny 150 maladie zao efa mitsangana estrade amarainao zay fa décoration vita jiaby io zany zaka tsara io mijery bolotsaitsika jiaby amin'ny larobia fosana knapsa aotsika aminy atao kamisy amizay jiaby ao amizay tsika Manjatolaza maresaka bakao vendredi amarainy iny tonga de efa mitira tsy mai tsara Ok, merci Yarkalizy. Nanambara programme ni Alefa Baria spectacle Bwamba amin'ny la Kamisy Manjatolaza Tansmena Basta Lion Dalvisy Mister Saïda. Moni ipoussetsika équipe ni Baria mandeha amin'ny Egypte amin'ny Cannes. Zay. Fa misy sarana misy fisarena io. Misy tombola koa io azahoana billet le retour mandeha Egypte. Ok, merci Yary. Ewa. Tozantsika korana tamin'ny sabotsy teo bonaneny fikambanana ny andreo boka vangaindrano Grand Sud-Est koa fikambanana koa navy tao koa bavata bonane io antetsika reportage raiky ty basy Amboipiona ni pikambana rehetra avy amin'ny distrika ny Vangaindrano sy Vondrozo. Ny tao amin'ny Shekaty ny andro ny sabotsy fa 25 volana mety eo. Fiaraha-misakafo sy fiaraha-mifety no nandravaka ny fiona ny pikambana rehetra ka tonga nanontrona izany teny an-toerany. Ny ray aman-dreny izay mpitarika ny fikambanana Grand Sud-Est eto Mahajanga. Fetin'ny distrika ny farafangana sy Vondrozo tokoa androany. Mandray anjara amin'ny fety io koa moa zao satria zao ny président Grand Sud-Est ary zanaka ny distrika ny farafangana. Ka tsy maintsy mandray anjara zany amin'ilay fety namboarin'ny distrika ny farafangana sy Vondrozo io. Satria distrika roa mitambatra izy zao ny natambatra ho ray dia misy valo tsoka agnatin'io fikambanana io moa zany. Dia tiankilako akaviety moa zany ny président. Ka dia magnetagna zany ho an'ilay fikambanana zay mbola misalasala ny hiditra agnatin'ity fikambanany distrika ty satria ato ihany no fanabeazana antsika rehetrarehetra mitambatra. Aza amin'olololona agny zany ny fikambanana agnatin'ny telotsoka io fa tokony valotsoka io fa tokony hiditra agnatin'ity fikambanany distrika ty zany ny rehetrarehetra satria sy mahavita anazy raha ohatra ka mitokana agny zany ny agnatin'ny valotsoka. Efa afatrafatra izy io nambarako hatramin'izay. Manentana ny vehivavy ny distrika ny farafangana sy Vondrozo mba hikambana any amin'ity fifakambanana ity satria amin'izao ora sy fotoana izao tena miroborobo tokoa ny ty fikambanana ity ka entanina asika zany mba tsy ravitavitanana amin'ny fikambanana mba hanantona an'ity fikambana be ny distrika ny farafangana Vondrozo ity. Izay zany ny avatỳ amin'ny prezidanty ny farafangana. Tsy manao politika ny fikambanana fa misehatra tanteraka amin'ny sosialy sy ny fifanampiana eo amin'ny sampikambana. Profin'izany ity fionana nataon'izy ireo ity izay tao anatin'ny fety tanteraka. Androany moa nanatanterahana ny fiarabana tratry ny taonany distrika amin'ny farafangana sy Vondrozo satria io distrika anankiroa io moa zany distrika manana maiza azy tokoa any amin'ny faritra atsimo Atsinanana izay mitambatra iraiky satria ny fiarabana tratry ny taona moa dia anisan'ny zavatra iray fandraisan-tanana ny olona rehetrarehetra ao amin'anatin'io fikambanana io avy fikambanana distrika amin'ny farafangana sy Vondrozo io. Zay moa ny fikambanana moa zany dia mitovy amin'ny fikambanana rehetra manana targetra indrindra indrindra eo amin'ny fifanampiana amin'ny resaka ara-sosialy indrindra indrindra eo amin'ny fahoriana
de manapy tokoa ny fikambanana mandray anjaikitra manapy an'izay manana olana eo amin'ny fahoriana. Ary ny tanina ny fikambanana amin'izao fotoana izao dia miezaka izahay ao anatin'ny fikambanana distrika Farafangana Tsivondrozo mampianatra amin'ny fomban-drazanay izay avy any amin'ny Tsimasinanana satria betsaka amin'ireo zanaka anareo teraka tia Majenga. Nefa moa noho ny misy fisian'ny androm-piainan'ilay fikambanana zany dia ezahana izay zavatra izay, izay ny vondronanay tanjonanay anatin'ny fikambanana. Ary mandray anjara koa moa fikambanana amin'ny fampantsoana aty amin'ny faritra Boeny. Mandray mpikambana rehetra ary tsy manavaka foko ny fikambanana avy eo amin'ny distrika ny Vangaindrano sy Vondrozo hoy ny filoham-pitarika ny fikambanana. Na resaka fety bavata niaraka tamin'ny zanaka Vangaindrano tamin'ny sabotsy tamin'ny barashekaty tsara rano ambony amin'ny pambabe zay le korana kabary mandalo amin'ny tanàna nataondreo fa tsika hivola zaka hafa koa hivadiky kabarin-dragnahary atsika ity hivola fivavahagna raiky ity vahao ny oloko l'église izy io vahao ny oloko amin'ny pasikery misy nanazy io. Programme ndreo amin'ny fin de semaine ity feno tony ny vahaon'ny oloko par semaine zany misy programme l'église vahaon'ny oloko pasteur Rijasoa mikorana miarabantsika mianakavy a manaraka nyty fahitalavitra itya anatin'izao invité plateau zao a ny tenako pasteur Odon Andrianatenaina manonona ny fiadanany tompo a ho antsika rehetra eto an-tampitanana ny Mahajanga eto a na kristianina ianao na tsy kristianina na laika na inona no toerana misy anao dia tononona ao aminao a izay fiadanana sy izay fahasoavana avy amin'andriamanitra izay iantsika goavana be no tanterahana zany amin'ny asabotsy ho avy zao. Ny toerana moa dia tahaka ny mazatra ho an'izay efa mahalala fa ho an'ny tsy mahalala moa no anaovana zao fanentanana izao ery amin'ny trano fivavahana vahaon'ny oloko ex of mata a pasika Mahajangabe ao amin'ny amité chapelle international Mahajangabe. Io toerana io dia ao ambadiky ny orinasa Komama. Misy accueil ihany a mandray anao eo amin'ny akaiky ny orinasa Komama io zay manoro anao a ny toerana misy an'izay a fitaombavaka goavana be izay. Ny etsika ho atao satria izay moa no natongavan'ny delegasionna eto Mahajanga eto a delegasionna maromaro mihitsy a no niaingy avy any Antananarivo tonga eto amintsika anatanteraka nyity etsika goavana de goavana ity. Le lohahevitra de hoe domination spirituelle. Raha zavaiko tsotsotra le izy a de zao misy karazana ery ny andriamanitra hafa domine na mife na mibaiko eto amin'ity firenentsika ity ary zay no mahatonga ny malagasy ny akamaroan'ny malagasy andeha ataoko hoe ny 70% ve ny 70% ary raha tahiny mba misy fiainan'olona metimety dia ny 70% raha be indrindra zany tarimarika omeko anao zany a zany hoe ny akamaroan'ny olona zany ny akamaroan'ny malagasy dia mbola mifampitolona amin'ny fiainana nefa maro amin'ireo no kristianina maro amin'ireo no manana andraikitra any anatin'ny fiangonana misy diakona misy dorkasy misy mpanao asa fampaherezana any amin'ny toerana hafa moa de hoe mpanao délivrance ny sasany indray a mpanao vavaka fifonana ny sasany tena mpitory teny mihitsy missionnaira ny sasany pasteur ny sasany loha olona fa mifampitolona amin'ny fiainana mifampitolona amin'ny fahantrana sokafa ny masonao fa jereo anie misy olona nefa avy any amina firenekafa tonga eto amin'ny firenentsika sady tsy kristianina antikristy mihitsy azany sasany fa izy tonga eto miaraka amin'ny andriamanina ary de domineny ny zavatra rehetra eto amin'ny firenentsika izy ny manapaka dia izy ny manango karena fa le malagasy
Raha tao tsika hoe manana orinasa ohatra le vahiny tonga eto amintsika, de le malagasy le mpiasa mifanirakiraka ireny, le mpiasa le tena mitsofoka ry anatin'ny asa ry izay sady mikarama vary masaka. Zany hoe dominen'ny herin'ny andriamanikafa mihitsy ny firenentsika sy tsika malagasy piraitanindraza. Mampalahelo zany zavatra zany, ary mampieritreritra hoe inona ny antony zany. Zay indrindra no antony anaovana an'ity etsika goavana ity ny amin'ny asabotsy ho avy zao. Iresantsika an'izany hoe domination spirituelle izany. Ahoana ny fomba andresena an'izany? Zany herin'ny andriamanikafa, herin'ny andriamanitsy izy. Ianao de mahalala hoe lay andriamanitra ny lanitra ny lanitra ny tena tokony ho tompon'ny fahefana rehetra, ary manapaka eto amin'ity izao tontolo izao ity, ary tsisy masaka anazy rehefa hiasa izy. Fa maninona ary dominen'ireo herireo ny fiainantsika eto Madagasikara sy ny zava-misy ny arena eto amin'ity tanintsika ity? Izay resaka izay no resahana amin'ny asabotsy ho avy zao. Anasako atsika mianakavy, na mbola tsy mpiditra am-piangonana ary ianao, ary mety mpanohatra fivavahana mihitsy ianao, ary tsy tia an'itony fivavahana mifo itony na itony resaka fiangonana zandriny itony, fa mitindre mandeha ty asaiko ianao, tongava ao amin'ny ex of matahapasika Manjangabe ao ambadiky ny orinasa Komama, manomboka amin'ny sivy ora maraina. Fa mpianatra anao a ny tokony atao mba hiporahany fitahiana goavana, hirotsahany fahasoavana andriamanitra goavana. Fa tsy misy lehibe n'io andriamanitra ny lanitra ny lanitra io, izy lay mipetraka any amin'ny lanitra ny lanitra, any amin'ny faratapony. Fa ireo hery midomin'ireo no mifanapahana faharoa. Raha tsy azonao zay a, azavaiko anatin'ny fampianarana, isika ty amin'ny fanapahana fahatelo zany, de mbola misy koa raha ny fanapahana any ambany ranomasina, any no anjakan'ireo karazana monstre, ireo karazana fanahy be dehibe moa ireo. Fa ho azavaiko ihany ao anatin'ny fampianarana fa fanentanana ihany neto. Asaina isika mianakavy, isy delivrance goavana be a ao anatin'izay fotoana izay. De eo no ampafantarako anao hoe inona ary ny tokony atao andresena an'ireo hery ao amin'ny fanapahana faharoa ireo. Fa amin'ny fotoana hainao ny tokony atao de hiditra tsehatra Andriamanitra ao amin'ny lanitra ny lanitra, andresy ny hery n'ireo fanapahana, ireo hery ireo fanapahana ao amin'ny fanapahana faharoa ireo. Zay zay a no endriky ny fotoana antsika. Asaina isika mianakavy, mino fa nazavazava taminao ny endriky ny hetsika goavana be zay ho tanterahantsika. Mety ozy ianao hetsika kristianina zany ka tsisy hidiranay, tsia, hetsika ho antsika malagasy mihitsy tia, mba hialana amin'ny fahantrana, mba ho any amin'ny fiainany fananan-karena, mba hialana amin'ny fahafahambaraka hidirana amin'ny fiainana fiavoninahitra. Sabotsy ho avy zao io fotoana io, manomboka amin'ny sivy ora maraina, iarahanao pasteur Otan, pasteur Aidy zany, delegasiona avy Antananarivo, miaraka amin'ireo mpiara-miasa rehetrarehetra, ampianatra anao zay a, anoro lalana anao zay a, sady matoky isy fipoahana goavana be ao ambadiky ty a, etsika ho tanterantsika amin'ny asabotsy ho avy zao ty. Zay fanentanana fa de mirary ny fahatongavantsika mianakavy, samy manamboatra amin'ny fandaram-potoana, aza mangatak'andro, aza miteny manao hoe aka zany mbola anao zao, mbola misy azao rendez-vous ary misy fotoana ary makaty makary sy ny sisa. Fa hoy aho hoe fotoana zao tsy salasalana intsony, famantaranao ireo karazana zava-miafina amin'ny tontolo ara-panahy, mba hahafahanao miditra ho amin'ny planin'Andriamanitra sy andraisanao ireo fitahiana zay fanoman'Andriamanitra ho anao sy ny ankonanao. Zay va de tahian'Andriamanitra tsika mianakavy, misaotra antsika rehetra nanaraka an'itya fanentanana tao anatin'ity invité plateau ity. Misaotra tompoko. Fa hitako mihitsy anareo tantranotany ny vola hoe eh raha tiany tsy pastera Rijasoa fa pastera Odon laolo ty demaka ay raha iny zany somary ny famadiky kely teo, fa pastera Odon ndro ny vola teo fa tsy pastera Rijasoa. Délivrance mahery vaika, sabotsy ndraka dimanche amin'ny sivy marandray, l'église vahao ny oloko amin'ny pasika riky. Anao koa ti ahita, anao koa ti azo raha tsara, anao mandehana mamonjina ny raha io e, ndragnahary ndro ambonin'ny raha jiaby. Atsika tsy vola raha maro fa atsika hivadiky kabary mandalo amin'ny tanàna hafa, zanatany karany io mamango asa soa foana reo isaka fin de semaine. Sabotsy moko fanaovandreo nany raha ty, mizara hany, mizara lamba, mizara siro. Bokoa mbola misy zaka koa mezandreo nany fokotany, na izy io ampoly na izy io labasy, maro zaka mezandreo nany fokotany, zay zaka angatain'ny fokotany amboarindreo. Alefa azo zanatany karany sitraka rarin-jatovo.
Ny fokotany ny mahavoky atsimo indray no nahazo ny anjara fanomezana avy tamin'ny AZOI na ireo gasikarana eto an-tapitanana ny Mahajanga ny farany herinandro teo. Zaza sy be antitra manodidina ny 50% ateo no nisitraka tamin'izany nitondra teny fisaorana avy hatrany ho an'ireto mpanao asa soa ireto ireo be antitra. Ny fanampiany karana anay. Kabaka miaraka amin'ny vary, miaraka amin'ny akanjo mafana. Ny misaotra anareo tompony karakaranay mahatra zany a Andriamanitra hitahanareo. Misy aotra ireo manasa mahazaza akanjo mafana iahy sady nihina vary. Misy aotra anao aba hoao tozonyny filanao anao. Eny fa misaotra betsaka fa tena voky zay sady nahazo akanjo mafana fa misaotra betsaka andreo. Ny akanjo mafana ny azonay sy vary sy loka. Misaotra betsaka amin'ny mpagnome engany itoy zao ary engany Andriamanitra anampy le mpanome sy le olonomena ary engany mbandroso ty Madagasikara ty. Laoka vary, ranom-boankazo ary indrindra ireo lamba fitafy no nomena azy ireo tamin'ny fotoana io. Tonga nanotrona izao fizarana izao ihany koa ny sefo fokontany ny mahavoky atsimo. Andriamanitra lehibe indrindra antsika natratra ny vanandrondroany de misaotra ny erateny ihany koa tonga nitrandraka vaovao ty aminay de eto zahay de misaotra be dia be ary makasitraka makatelina amin'ny fikambanana zanatany karana eto Mahajanga satria efa fanenany izy ireo ny tonga teto aminay manome sakafo ho an'ny be antitra sy ny ankizy indrindra fa ny fitafiana doboka. Efa inenina amin'izao ireo no nanome sakafo anay dia tsy vitan'izany fa mbola nanome fitaovana ohatra ny vilany, kopy, koveta, sio ka isaorana be dia be zay dia eto zay zay mbola manentana ihany ho an'ireo mpanao asa soa mba hitodika aty aminay fa tsy ny zanatany karana ihany manao fa tokony hanao daholo ny rehetrarehetra. Misy ihany koa ny vahiny nanampy tamin'ny fizarana ireto fanomezana ireto. Tony efa mazatra tsy atsiatsiny ireto gasikarana ireto ihany koa ny namangy ireo zaza niarany herisetra ao amin'ny CDUF tsy namangy fotsiny ihany anefa fa nitondra fanomezana ho azy ireo ihany koa. Zay le kabary nataony AZOI vaovao karaha le mazatra antsika par semaine ireny. Izy io moko zany fa tsy AZOI koa novandrena ny raha ty AZOI fa hoe gasikarana koa e. Tsao tsika gaga hoe hay karaha fa tsy karaha ny zanatany gasy karaha ny koa zany koa ndreo afaka iantsika nandreo zeo io tamin'ny fokontany mahavoky atsimo tao. Ipody ndraika atsika kabarin'ny fivavaha teo iny l'eglizy fanahiny voninahitra fampari ambadika ao lelahindranahary paster Isidore Andrianirina misy korana ambarana antsika satria misy programme hafa koa amin'ny semaine misy nantsika ty alefaso korana andreo. Miaraba tompoko, ny fotoana amin'ny sabotsy ho avy zao a dia etsy amin'ny kianja mitafony Mahajanga na gymnase couvert manomboka amin'ny fitora maraina ary ny alady koa dia ao amin'ny gymnase couvert manomboka amin'ny fito sasany maraina. Fotoana manitra ny roa andro indray izy io a ianarantsika ny amin'ny atao hoe misy dina amin'ny refiavo. Ampy zay ny zanak'Andriamanitra mirefarefa amin'ny tany foana ny fiainany. Azadino fa misy karazana biby a izay nanoaran'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. Miresaka momba ny ondry izy indraindray. Rehefa miresaka momba ny ondry izy a dia miresaka momba ny fahalemem-pananimpiny zay sy ny fanekena ny mpiandry azy. Zay no mahatonga ny baiboly miteny hoe mpiandry ondry zany hoe ny zanak'Andriamanitra zany dia ondry. Misy taona izy a miresaka momba ny lioany. Jesosy izy dia lioana avy amin'ny firenen'ny Joda zany hoe natao ierona natao tsy natao ohatra na inona na inona izany. Misy taona izy a miresaka momba ny voromahery zay miandry an'i Jehovah izy dia mandroso hery kosa ela hatrany akarany toy ny voromahery. Zany voromahery zany zany a dia natokana ho an'ny olona izay miandry an'Andriamanitra manana faharetana ny fiarahana amin'Andriamanitra dia hisidina amin'ny refiavo amin'izay izy a eo amin'ny fiainany
na eo amin'ny fanompony sy amin'ny zavatra ataony. Iresaka momba an'io tsika manitra ny loandro sidina ho amin'ny refiavy. Ny fiangonan'i Jesosy dia fiangonana tsy azo sakanana. Araka ny teny hoe amin'ity vatolampy ity no aoriko ny fiangonako, ny vavadin'ny fiainantsika tsy maharesy azy. Natao isidina amin'ny refiavy izy. Ny zanak'Andriamanitra natao isidina amin'ny refiavy. Tsy natao andady amin'ny tany, fa natao isidina amina refy avy. Ny amin'ny asa fandraharahanao, ny amin'ny asa fivelomanao, ny amin'ny fianaranao, ny amin'ny zavatra rehetra ataonao eny amin'ny refy avy no natao isidinanao. Tsika dia karazany olona tsy manaiky hitoetra eo amin'ny fambaniana mandavataona. Isika dia karazany olona tsy manaiky hivoasakany zavatra anankiray. Isika dia karazany olona nanapa-kevitra isaina hoe eny ambony natao iainantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Maninona moa isika no manana an'izay karazana fisainana izay? Ao amin'ny Romanina 12 ao dia misy teny manao hoe miova amin'ny fanavaozana ny saina. Tsy ny fo ihany a no miova rehefa manantona an'i Jesosy, fa ny saina ihany koa miova. Ny apôstôly Paoly dia milaza manao hoe izahay manana ny sainy Kristy. Kristy a misy saina hafa noentiny miaina tetỳ ambonin'ny tany, ary io no nampiavaka azy. Io karazana saina noentiny miaina eo. Ao anatin'ny roa andro a sabotsy sy alahady, gymnase couvert, misy dina amin'ny refiavy. Io varotra ataonao io a misidina amin'ny refiavy ianao, amin'ny varotra io, amin'ny asa io, amin'ny fanabiazana ny ankizy, ny amin'ny zanaka ao izay mianatra, misidina amin'ny refiavy amin'ny anaran'i Jesosy. Ankoatr'izay a isaky ny alarobia ato amin'ny maison de la culture manana lohevitra tsika isaky ny alarobia majanga mivavaka. Io zany tsy natokana ho an'ny mpino amin'ny fiangonana fanany voninahitra, fa fanampiana ho an'izay rehetra mila vavaka, mivavaka amin'Andriamanitra. Na tsy finoana kristianina ianao, tongava, fa raha Andriamanitra no ivavahanao, iresaka tsika hoe ahoana no atao ahatonga ny vavaka ao andray valiny avy amin'Andriamanitra. Mahajanga mivavaka, vavaka iraisam-pinoany hoe nininona fiangonana misy ianao a dia tongava ianao a, fa pasteur Isidore tsy pasteurna fiangonana anankiray, fa pasteurna ondrin'Andriamanitra, tahian'Andriamanitra. Amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 fotoam-bavaka dia misy ny délivrance isaka miravaka ny fotoam-bavaka andraisana ny tsirairay avy. Isan'olona izay mila fanafahana dia afaka raisina rehefa mirava ny fotoam-bavaka. Mandray olona izahay manomboka amin'ny sivy ora maraina sy aoriana ny fivavaka, kanefa tsy maintsy manatrika fotoam-bavaka izay olona raisina. Afaka milahatra manomboka amin'ny enina maraina izay olona raisina izany. Tahian'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Kabary mandalo amin'ny tanàna namarana antsika korana ity nankia matonaly talata 28 ny volana mai 2024. Fanahy ny voninahitra niaraka tamin'ny lehilahindranahary pasteur Isidore Andrianirina, programme zany fanambarana antsika teo maison de la culture, boko misy koa nany gymnase couvert koa. Anao zany ro manamboatra programmenao miaraka aminandreo, fa zay le korana. Misaotra antsika jiaby nanaraka vaovao tiky jusqu'a tamin'ny farany nankia. Boka eo alohan'ny tena ialantsika eto, misaotra bevata na ny coiffeur original Jackman. Ewa, Jackman original io coiffeur anakay monko io, lala mijotso amin'ny Benita Ambalavola eo, ambonimbony amin'ny lala mijotso amin'ny Benita somary ambonimbony eo, misy coiffeur maromaro zay eo. Eo anao manontany hoe aia ma Jackman coiffeur? Io sady mikoafy manamboatra barba karaha ny anakay ity, boka mbo manamboatra koa izy volomaso koa na ny famo, mety jiaby. Zay zany e, veloma jiaby. Merci koa amin'ny technicien ambadika ao Abdely Vaza Gladys Arniaina. Merci beaucoup.